Ory zareo efa nieritreretinareo ve hoe inona ny sport mandany vola indrindra izay ataontsika eto Madagasikara? Mety mbola tsy nieritreretinao? Za angamba nieritreretra an'izany. Eny mety efa nieritreretra an'izany fa tsy za rery. Tiako tenena amin'izany zany hoe ny sport izay ataontsika andavanandro ka mandany vola be amin'ny atao apostika. Satria zavatra rehetra amin'izao de mila vola zao miasa ary Sylvain vola. Arak'izay teny izay. Nanao lista kely ato reto zany le titran'le rankantsika zany moa zany filazana azy ny ozy izy ny amerikanina fandaharantsika anazy ireo sport mandany vola indrindra eto Madagasikara ho ataontsika anatin'ny reto kazy reto daholo zany ireo sport izay hoteneniko anareo rehefa eo inona avy le izy ao ny hoe lafo loatra manao anazy lafo zany azo iafiana antonony de mora indrindra. Le sport aloha zany izay sport atao de sport atao isanandro misy règle tsara zany anaovantsika anazy tsy hoe manalazy kely indray mandeha isaka indray volana fa tena lifestyle mihitsy zany le resahantsika eto. Manatsara ny vatana arak'izay mahasport azy zay mahasalama ny saina koa moa zany sport fa tsy voatery hoe vatana ihany. Mahasoa sport mahasoa ny sport de zay ny tiako tenenina am'le izy rehefa manao an'le izy zany de ao anatin'ny règle de l'art na koa arak'ilay fitenin'izay olona malaza be eto Madagasikara izay hoe zay tsy nahita mo hafa fa zay ny tena mahalaza azy. Inona avy ny sport ataontsika eto Madagasikara? Voalohany aloha misy ny atao hoe judo, hitako be mpanao judo be eto Madagasikara. Misy basketball, misy football, misy volleyball, misy ny atao hoe boxe koa malaza be mety misy variant be da be fa boxe aloha zany tena hitako hoe be mpanao. De misy koa ny atao hoe athlétisme ohatra ny hitako malaza be amin'izao koa tsy haiko na efa henonareo eny fantatrareo sûrement le antsoina hoe padel za mbola tsy nilalao an'le izy fa hitako hoe sport malaza be amin'izao. De misy manao cyclisme koa eto Madagasikara, musculation koa izay efa malaza be amin'izao ary izay farany tsy kely indrindra fa tena ngeza indrindra eto Madagasikara ny antsoina hoe pétanque rugby. Iny moa tsy adino fa tena atsika rehetrarehetra tanàna koa iny malaza be iny. Ireo rehetrarehetra zany no asehontsika ao anatin'ny hoe iza ny lafo indrindra iza mora indrindra araka ny fieritreretako azy ao ary. Ny judo tena anisan'ny sport tena hitako hoe sarotra indrindra aminahy fa bon mety hoe mbola tsy nianatra via fa ohatrany zao hoe tsy azoko hoe inona mahatonga ny zalala sa mifampibalance kely. Bon alahatritsika le izy fa sa judo zany zao hitako hoe fieritreretako azy zao hoe koro raha ohatra zao hoe misy ankizy zao manao judo na olon-dehibe koa tsy voatery ankizy de mandoha vola isam-bolana angambany ataoko hoe mety 2 fois 3 fois isaky ny semaine raha be indrindra azo iafiana ihany zany hoe korona judo zany. Azo iafiana tiako tenena zany eto ho an'ny saramba be bahoaka zany ny jerentsika eto. Any kosa tsy basket tsiny. Maty dokotera. Ny basket indray ohatrany azo ataon'ny olona rehetrarehetra ihany satria matetika ny terrain de basket de mba tsotsotra manao azy satria kely ny velarany fa tatoato ohatrany efa hitako misy manao terrain basket hofaina zany le izy anisan'ny sport tena antonona indrindra manao azy eto Madagasikara. Hitako hoe antonona satria mbola azo lalaovina gratuitement matetika izay mahatonga anazy ataoko ato amin'ny antonona. Yale has come back from the brink and is looking to put this one into the history books. That's part for you. Carolina finally pushed one through starting. Got the spot straight to the man. Nice. His series up against feet. Now Ohatrany blague kosa ngamba nino na pub iny tsy haiko ohatrany hoe eny hita iny zany video hitako te volleyball ohatra ohatrany hoe blague zany le izy tsy haiko hoe ahoana ny eritreretareo tsy haiko tsara raha fieritreretako azy mety tsy ny olona rehetra manana an'le ohatrany file iny sady mety lafolafo ny vidiny zany hoe mila miditra anatina ohatrany hoe club kely anao zany zay vao milalao volley za mahita hoe azo atao ao amin'ny azo efiana ihany zany ka. Tanana ambony ambony ny tanana azo katsana ny tranga efa napoziko mihitsy
Ohatra hoe mpampianatra boxe koa tena sarotiny be mihitsy amin'iny hoe tanana mila ambony. Raha moka efa nanao boxe kely de ohatra hoe sarotiny be mihitsy zareo raha vao hoe alatsaka aty ambany fa mila arovana foana zany ny tarehy rehefa manao an'ilay izy de nen'ilay vehivavy ampidininy foana de iny am'zay asiana kely am'zay tadidy tsara le izy. Retako ny boxe indray amin'ny resaka vola tena azoko lazaina hoe lafilafy ihany satria ianao zany mila mividy gant aloha ianao ianao ma mila makany amina salle de sport efa natokanao any boxe izay somary lafilafo raha hoe resaka hoe abonnement na hoe ohatra zany raha ohatra zany ianao mba tsara chance zany hoe misy maître afaka orana zany ilazako an'izany hoe manana efa manana matériel de lafilafy kely koa ny anazy ny écolage mila mividy gant, mila mividy bandage, mila mba tsaratsara tsy haiko short sy ohatra zany mba à l'aise tsara ianao satria ny boxe ohatra hoe mila metsiketsika surtout ho an'izay ho ana ngedangeda aloha zao de zay ny tsapako am'le izy ataoko ao anatin'ny sport hoe lafo manao azy satria mila mividy matériel be da be ianao de vao afaka manao anazy. Diso ve tena dangereux zany padel Scala tutti c'è. padel zany le hitantsika teo iny iny izy tsy hoe dangereux be ohatra ny padel fa mety hoe le vidéo teo fotsiny zany ohatra rehefa ny padel ohatra ny hitako hoe sport mahafinaritra sport ny mpanan-karena izy aloha zany raha ohatra hoe arak'le resantsika tany amin'ny voalohany hoe raha ataonao matetika sy hoe lifestyle anao mihitsy de hitako hoe tena hoe tena lafo amin'ny padel lafo azafady ho an'izay mpilalao padel lafo loatra zay le izy. Neymar zany alaka toatra tsara zany bisikileta ny zoky zany anisan'ny sport lafilafo ihany koa ny bisikileta misy tena lafo no moto fa bon tsy hoe manao trop koa zany rehefa hoe manao sport fa arakarak'izay fahefan'ny tsirairay ihany de ao amin'ny antonony foana zany jerentsika zany raha cyclisme zao za mahita hoe lafilafy kely zany ary ohatra mbola tsisy mora indrindra mihitsy izy zany. Oh wow. Oh man. Oh buddy, you hit the legs today, huh? Avy nanao inona mo? Avy nanao ambany izy zany. Mangovotra mihitsy mba de kilalaka. You all right? Kilalaka. Oh, you good? Huh? You good? Oh, you doing that shaky. Shaky. Ndray moa zany musculation zany le sport rehetra satria ao anaty salle le olona ny musculation zao hita izy ito anisan'ny sport tena lafo koa izy hita moa misy miteny mihitsy hoe sport mmpanan-karena misy nefa miteny hoe sport ny tsisy atao fa arakarak'ilay fitondrana azy foana moa zany fa raha ataontsika hoe amin'ny normal zao de nikotrana zany de olona manana tanjona mety hoe force tsy voatery hoe vatana foana fatokisatena na resaka fahasalaman'ny saina na fahasalaman'ny vatana mety hoe zay daholo zany nikotrana atao am'le izy rehefa ao anatin'izay zany ianao rehefa midika hoe musculation matetika ny sport rehetra de mila an'izay daholo fa matetika rehefa musculation de mila manamboatra sakafo kely mila abonnement kely any anaty salle fotsiny fa tsy voatery hoe lafo loatra satria tsy voatery manao an'izany daholo koa nge mety hoe mba manamboatra sakafo arak'izay tokony izy fotsiny de makany amin'ny salle izay zakan'ny volanao lafo izy zany raha hoe par rapport amin'ny hoe manana tanjona tsara sy ohatrohatra zany za mahita hoe ny atletisme anisan'ny sport mora indrindra misy infrastructure eto amin'ny tanàna efa azo anaovana atletisme mora afaka makeny zany ianao de miazakazaka voatery koa nefa fa afaka eny an-dalana ianao de mandeha miazakazaka isaka maraina hoe tsy mila vola anisan'ny sport mora indrindra ary Sylvain mora indrindra. Olha o
Jerele anisan'ny be mpanao indrindra ny foty eto amintsika. Taloha ohatrany hoe tsy haiko nareo na ohatr' zany manao foty ohatrany hoe misy toerana malalaka ohatra de afaka milalao foty io. Fa am'zao lasa ohatrany hoe tsy maintsy manofa terrain ianao rehefa hoe misy terrain tsara de mividy matériel tsara ianao ohatra hoe godasy tsy haiko hoe maillot ohatra zany. De azoko lazaina hoe foty accessible ho an'ny rehetra ihany ny foty fa mila vonona tsara daholo ny ekipa rehetrarehetra manao anazy satria izy de mila manofa terrain zany ianao am'zao raha hoe efa ataoko hoe efa olon-dehibe ianao manao azy minofana terrain koa tsy de anjaza. Ohatrany hoe raha manao jeu à 11 ohatra de sarotra be. En jeu à 7 moa zany mba antontoana fa jeu à 11 ohatra de tena mila manofa terrain be ianao de mila mitady fotoana be ianao de fotoana koa nefa vola. Fotoana iarahan'ny olona rehetrarehetra ohatra hoe jeu à 11 olona 2 eo ahoana ny fotoana indraindray mety maizina afaka efa misy an'izay moa zany hoe efa mirehatra ny jiro de manofa arbitre koa raha ohatra hoe jeu à 11 zay moa zany fa raha jeu à 7 moa zany mba azo efina ihany io efa io nataontsika ito le foty nataontsika hoe azo efina tsara. Ny rugby indray anisan'ny sport tena accessible be. Za mahita hoe sport antonona ny rugby kanefa mila fivoarana koa izy zany amin'ny infrastructure zany ohatrany hoe mba misy terrain rugby koa ohatran'ny foot zao de tena mahafinaritra satria ny rugby zany de lasa ohatrany hoe terrain ngeda be fotsiny de milalao eny amin'ny sisiny bany zany rehefa te hilalao. Farany amin'izay izay tsy kely indrindra asehoko anareo POV lui en finale. En malgache. Zao manao finale amizay zany zao zay de zao nareo le bebe taimbava reo naona reo zay zao aona ray roa telo aona. Je crois que c'est le mot de la fin. Merci messieurs et à tout à l'heure. Nahazo taimbava be kosa ngamba ry zalahy reny tao anatin'ny fandehanana rehetra tany ianareo le sport ito le sport mampiavaka antsika rehetrarehetra mampiavaka ny malagasy izy de satria de matetika tsika tonga finale foana amin'le izy ary tena enjana be tsika amin'ny sport zay io. J'ai nommé roulement de tambour ny boula anisan'ny sport tena mampiavaka antsika accessible be izy na ho an'ny zazakely na ho an'ny tanoranora na ho an'ny lehibe. Ny zavatra investissement anao aminazy zany ny zavatra jerena moa zany hoe ahoana ny lalaovana azy de ny resaka tany malalaka sy ny boula vidiana. Azoko lazaina hoe anisan'ny sport mora indrindra ny boula. Mora indrindra le mora tiako tena eto zany hoe tsy de mandany vola loatra afaka milalao foana ianao zany raha ohatra zao hoe misy filalaovana boula eto akaikinareo de makany fotsiny ianao de avelan'ny olona milalao. Kanefa zany zao tsy mitranga zany amin'ny padel hoe tonga any amin'ny terrain padel ianao de hoe avianao milalao boula tsy afaka milalao ianao satria mandany vola. Zay le resaka tany amin'ny voalohany hoe le boula ito le izy ito le sportsika rehetrarehetra. Nanao recherche zany de reo zany hony any sport tena ataon'ny malagasy mety nanadino fa reo ny tena hitako hoe tena betsaka fa ialana tsiny an'izay mety adino fa raha ohatra hoe misy sport hafa eritreretinareo mbola tokony ao anatiny de mba tenenanao ambany hoe inona voatra ny sport tena azo natao tao anatin'ity filaharantsika ity. Anisan'ny mahafinaritra anahy koa ny miresadresaka sport satria mitaiza vatana mitaiza saina mitaiza salamana sy ny sisa de misaotra anareo nijery hatramin'ny farany raha tonga aty amin'ny farany ity nareo tena merci beaucoup de mirary soa maso toy indray.